Atolotry ny Club Rohy ho anareo izao ny tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe Sorona. Nosoratan'i Tianasoa Rad Michel. Ireo namelona ny tantara, Tiana, José, Nirina, miaraka amin'i Sty sy Adeline. Nandray feo sy nanantontosa Herman Raherinarivo. Dia ahoana ry Naivo a? Mba asivo resaka fa inona ary ity? Tsy mahita tenenina le. Nahandro ange sisa dia ho tafavoaka tsika e. Eny e. Tsy omeko tsiny aloha ialahy e. Henjana ihany izany hoe hamoy zanaka izany nefa mba te hitovy amin'ny olona lty e. Mafy ihany izany hoe te hanana ny zanako. Hain'ilay ihany e. Aza mamendrofendro eo letsy elah. Saika aza aty efa tena misangojo marina e. Mba ataovy amin'ny toeran'lah fotsiny e. Zanak'ilah zao ve letsy? Izay aloha. Sady izay indray tsy hisy afa-tsy iny. Aa. Tena vaka letsy ny saiko a. Saingy efa nekena moa ilay izy dia efa tsy maintsy tanterahina ka. Hain'lah ihany izany hoe te hanam-bola izany. Mba te hitovy amin'ny olon-drehetra e. Aleo letsy asiana tsiky ihany na dia hoe tsikin'adala ary a. Marina letsy izany e. Ry Lity a! Dia aiza hoa Lity ry Lidota? Tsy haiko lesy ko za ary Io fotoan-gasy io ny ahy le tena tsy reviako mihitsy a! Tena marina e! Amin'ny roa sasany izao nefa amin'ny roa ny fotoana. Ssy! Marina tsy ho avy eo ihany ry Soa. Tena tsy hisy hiresahana intsony anie raha vao tonga eo ireny e! Manahy lesy ry Naivo a! Minoa ahy elah fa efa mamo indray iny zay vao ho avy eo. Ny revy nefa re tsy mibobaka be rehefa eo lany. Tena lery ngamba zay. Ndana letsy jereo aloha fa soa dia mba Alao aloha jereko e. Dia mba vohay. Ia. Aiza izany le mainty be ty? Aiza izany le mainty be ty a? Io fotoana Miala tsiny letsy fa tena taraiky kely ny tena. Talilahy ihany fa vedety ny tena. Isaky ny ze mandalo bar toa misy miantso foana dia zao misy fofompofony zao e. Tsy efa migidraka ve zay Ranaivo sa efa namango tato nareo? Inona alty no hamango a? Elah no andrasana ako. Ary aza mifanala kely ry Doda a! Iza no lazain'lah mainty be, iza no mainty amintsika sy elah? Elah zao no atao hoe saribô misy masony, raha ny sakana na ary milany dia elah no tsy ary voalohany, tonga an'le fiteny hoe horera. Dia hoe vedety hono, vedety toaka angaha? Raha ny sipa humm taona iray aza mbola tsy hitako niaraka tamin'ny lako, he moa ty haratsian'ny lako he! Ary andao hiditra fa lany fotsiny ny fotoana, sisao ihany ny tetika efa voaomana sady mangatsiaka koa ny revy e! Ndeha Zay ary mbola lesy tsy a! nitifitra. Ary aza mora tezitra ohatran'io moa e! Aiza ve dia ny kilemanay manontolo no vakian'ny labatsilana? Kela be Ary mitandrema fanalana ialahy fa ao. ny vodi-tsibika ary manatandrify a! Ho hitan'lah fa afaka andro vitsy monja dia hanantona atsy Kotiana akory ny vavitokan-dRapanana. Ho Hahita moa hitako eo. ialahy ko. Ary midira fa tsy be rehaka eo. Aiza izany ry Lenaivo a! Désolé letsy fa tena taraiky ny tary a! Zay ve lahy e, midira elah e! Ary aza mifamingavinga kely azafady a! Ssy! Mandraisa elah akalana dia mipetrapetraha fa mandeha ny fotoana e! Voaray sefo, mandray akalana dia hoy e le akalana, Mitenena ery elah. eny, bon! Ka atombohy ary le resaka e! Eny e, ka tairo ary Naivo a! Nareo nge no tompon'ny tetika e! Zahay mpanatanteraka fotsiny. Sa ahoana ry Doda? Marina izany ry Mboraka a! Dia efa mampitandrina an'lah ry Doda a! Iza no lazain'lah fa Mboraka? Ka zay lazain'lah fa sahonako. Tsy manginy lisany e! Aok'izay io fanalany lisany io. Ssy! Fa zao ry Mporaka a! Ndana alaivo le revy ao aloha alohan'ny handinihany hevitra. Ok chef Ranaivo. Tena efa milendalenda mihitsy anie izany tendako izany e! Ssy! Ny tavangan-dry Doda koa moa tena ratsy sarina ka! Hum! Tonga dia mitsangana mbamin'ny volo. Vololoriko. Elah aloha dia handady andeha hody any an-trano any androany e. Hita hoa ry Naivo. Marina tena tapany isan-dany latasy androany a. Ary tsy hisy azo ajanonjanona izany eo fa ataon-dRafotsy-kofona raha vao tratrany eo. Sady mba ho fanaovam-beloma an-dry Tototanana koa anie e. Amin'ny herinandro efa whisky sur Brighton indray no fihinantsika sa ahoana lty? Marina izany Sefo Ranaivo a. Marina izany Sefo Ranaivo a. Ao ary e. Ao. Ao mandraisa e. Uhum. Asio tsinona kely aloha e! Ao ary e! Zao ary e, ho ela velona mandra-pahafatiny ny antsika telo mitsam. Marina izany. Ka ao ary e! Dia sady misotro izany no miresaka ko. Hum, ka zao ary ny tetika an! Ie. Henoy lisany tsara. Mino anao sefo. Araka ny efa nifanarahana sy ireny efa fantatr'i lisany ireny moa dia zanako vavy no atao sorona. Hakana an'ilay mercure any Ambatodia. Dray marina, tena ny zanako vavy. Sariaka. Ha! Tena ohatran'ny tsy zakako izy izany ry zalahy marina. Ao ry poraka ampidino misimisy loha amin'ilay toaka ao e. Ampidino ihany ary e. Dia mba minosy amin'ilay sigara be ao letsy ry Doda. Ao, ambony eritreritra aloha fa tena ohatran'ny tsy zaka izy izany. Ataovy amin'ilay spécial mihitsy letsy e. Marina izany Ranaivo. Zay, amin'izay tena mba dotodoto tsara ny saina. Zay. Zay mihitsy koa no mety. Vita ihany marina. Be loatra koa reto hanina nitondrahana reto ko. Reraka aho sariaka marina a. Soa ihany tsy mba niverikarivo ndry androany. Mba mana-namana aho fa tsy nangina irery taty. I Kenkenina koa nefa mbola miandry any an-trano. Raha mba hendry mantsy izay re ndry dia mba efa nanokona tsaramaso dia mba afangaro ny sisa. Dada ve hanao an'izany eo ry Neny a! Ahiko tsy ho ao an-trano akory ary izy amin'izao ko. Asa retsy! Asiantsika amin'ny ady maika eo rehefa tsy nanokona izy e! Endasiny any atody dia vita kabary. Ka zao sariaka a! Ahoana izay ry Neny? Tonga isika ity ka dia ndry tonga dia miakatra. Jereo raha misy laoka mitokona ao an-dakozia. Dia inona Raha tsy misy dia mandreheta afo dia atengeno ny vilanim-bary. Mandrao fa vary indroa amin'ny famarana ao dia aritsay e! Eny ry Neny a! Za hampiditra reto akoho kely ireto dia hamahana kisoa. Miakatra manampy an-dry ihany aho rehefa avy eo e! Zay fa lasa ndry e! Iny ary ry Neny kelin'ny foko a! Iny any lasa e! Ndry! Hay mba efa ato Dada? Ary toa mikitaba be any ato izany? Midika izany fa misy vahiny ao. Dia mba iza hono? Andraso hoe henoko? Andriamanitro ô! Toa olona mamidamomo izany ato anatiny ato izany? Sady izay indray toa miteny ratsy mahatsiravina ahy. Izao moa no ataon-dry dadako. Neny ary efa ho faty ndraharaha ery. Izy ato miliba sy mandany vola fotsiny. Dry! Setrok'inona ary izany mamofona hafahafa izany e? Marina raha mba fofon-tsigara izany. Tsy toy izany mihitsy ilay fofon-tsigaran-dramose henoko ka. Dia, dia sigara inona anefa e? Aoka fa zay vao tsaroako. Tena toy izany ilay fofon-tsigara fohan'dry Leboara. Ie zany mihitsy e! Le henoko fohan'ny zalahy etsy ambany lalana etsy. Inona moa ty anarany? Ah, zay vao tadidiko, ie, toa hoe rongony? De, de mifoka rongony ve nareo ry dada? De mba rariny ve izany? Andray ry dada, marina raha mba rariny intsony izao. Ndry! Ary toa miresaka momba anie ry zareo izany e! Marina raha tsy ho henoiko izany resaka izany na dia tsy fomba aza mihaino resak'olona e! Tsy, tsy fanampianay sy neny eo ihany ve ny lakozia rehefa avy eo e? Tsy manakaiky loatra aho fa manjary henon-dry zareo. Ny varavarana fotsiny no ahilakilako dia izay. Sao mantsy reny eo izay vao loza. Sady ireo ve tsy efa hivadika biby amin'ity fohan-drongonin-dry zareo ity. Izay mihitsy no ataoko ka. Izay fa izay lalany ihany lalany e. Zao ary an. Sabotsy rahampitso. Tsy mianatra sariaka. I Soa moa andeha hivarotra anana sy ovy any an-tsena. Ay moa. Tsy miverina mihitsy izy raha tsy hariva. Izay mianaka rehetra izany no atao tratra. Aha. Mandra-parivony ato izay ato foana. Ah, ka malalaka tsara za amin'ny fotoana hitondrako an'i Sariaka any any Ambatodidy. Ateriko any an-davaka izy amin'ny 5 ora. Ka anjaran'i lisany izany manatanteraka ny famonoana azy any a! Voaray izany Ah, tena tsy vitako mantsy letsy izany hanatrika ny felan'ny zanako aina izany a! Aa, dia tonga dia ataovy ny fombafomba rehetra momba ny sorona e! Marina izany Mazava be sefo aloha a! hatreo e! Mazava sefo a! Mazava. Aa, avy manatona an'i Sariaka aho ka! Ie. Dia mody mandamina amin'ny sain'i Soa indray avy eo. Aloha. Lazaiko azy fa nalan'i dadatoany nankany am-pasika izy. Dia eny am-piangonana hono mihaona rahampitso. I lisany kosa vao vita ny famonoana ny sariaka. Dia azo daholo ny rany. Tonga i lisany dia miandry amin'ny paika paik'ora amin'ny 10. Mazava? Mazava aloha zay zay fa. Mazava sefo Dia a. avy eo dia ario etsy ambany lalana etsy amin'ny fifohan-dry zalahy rongony etsy ny fatiny e. Ny henjana koa zany. Ie. Miandry an'lisany eo an-tsampanana aho amin'ny 11 alina. Ary miara-miainga isika. Voaray sefo. Ie. Zay fa aleo faranana amin'izay aloha ny resaka fa ohatran'ny lava loatra izy izany e. Marina izany sefo a. Ny hafatro fotsiny dia izao. Sao hadino ny fitaovana rehetrarehetra momba ny zavatra rehetra ilaina any e. Marina izany sefo a. Mazava izany Ralaivo a. Inona izay? Ary ambarako izay re. Ny harem-be azo banjinina. Mbola hiteraka sariaka be da be koa nge nareo aoriana e. Eka anie Ny lesy a. kibo famorenana hozy izy ny fitenenana. Ary ny harena koa tsy azoazo foana e. Hozy izy ny fitenin'ny Ntaolo hoe valala raha tsy azo raha tsy alililika. Loza marina. Ao indray ry dada izany teti-dratsinareo. Dia vitanao ve ny hamono ny menaky ny ainao e? Tena loza amin'Atama ity marina. Tena tsy ho zakako intsony izany ranomasoko izany. Aleo aloha miala dia mbola misy fotoana. Izay mihitsy no. Ndeha hitsaitsaika ho any amin'i Neny aho dia aleo mihitsy mivoaka fa tena loza eo raha sendra mivoaka eo ireo. Soa ihany fa tena nataon'Andriamanitra henoko izao resaka izao. Fa raha tsy izany angamba dia efa ho maty mihitsy aho izany rahampitso hariva. Azy avy fotsiny ngamba izay hanjo an'i Neny amin'izay. Izaho moa efa maty, inona intsony ny azoko atao eo e? Misaotra anao ary Jesoa keliko ary mba omeo hery sy tanjaka izay sy neny mba afahany mandositra izao dia izao ihany. Tsy azo ijanonana mihitsy mantsy eto na dia indray mitombo valala monja aza fa tena hamoizana nen-dehibe. Sady injay koa ry izy roalahy fa midina ny tohatra. Aiza koa ary Neny teo e? Sss! Aiza re ianao ry Neny a? Ho tratra eto ihany marina. Loza ity. Hay ry an-tranoko soa ry izy. Tsy mitabataba ndry ry sariaka a. Rohitina fotsiny Neny dia izay. Ho ao ambadiky ny fisoko ao aho aloha. Ao aho no hiafina mandra-pidifon'izy roalahy. Ty. Fa ho aiza koa ty ndry ry sariaka? Vita sahady angaha ny zavatra natao? Ndeha miverina fa mangatsiaka, efa miteny aho fa ho avy aho. Sss! Moramora aloha Neny e! Andao aloha hiafina sao tratra eto. Inona ty ataon-dry miafina amin'ny ahoana dia tratran'iza? Tsy azoko! Dia maninona izao ty mampitomany an-dry? Ndao fotsiny aloha Neny a! Mitantara amin'i Neny aho avy eo. Ndao! Izay! Eto aloha tsika miafina. Ary moramora ty Neny miteny ka, sao heno zareo eo. Lozan'inona re ty lazain-dry e? Lazao haingana fa faty mitebiteby aho ka. Misy inona loatra ao ambony ao? Zao ary. Efa tonga ao dada ry neny a. Dia misy vahiny roalahy ao dia. Ka misy vahiny ao dia maninona? Aza tapahan'i Neny aloha ny teniko e! Eny ary fa tohizo malaky e! Dia, dia misy vahiny hoa ao ka sady misotro toaka ry zareo a, no mifoka rongony no miteny ratsy mahatsiravina mihitsy. Na resaresaka hafahafa koa atao. Voatery nihaino ary Neny na dia na dia tsy fomba aza ny mihaino resaka. Izany an! Hay moa ka zava-doza no reko tao. Zava-doza amin'atambo mihitsy ry Neny a! Miketrika vono olona mahatsiravina ary tsy iza ilay olona ho vonoina fa ny zanakareo ato an-trano ihany. An! Lozan'inona re ity lazain-dry ry Sariaka e? Zanak'iza ary maninona no vonoina? Fa manan-janaka firy afa-tsy ity tokana ity moa nareo ry Neny a? Nefa dia kasaina ho vonoina rahampitso hariva hono. Ho taperin-dra ho sandana merikira any any Ambadidy hoe? Matahotra ry Neny a! Ndao re tsika ry Neny malala hitsoaka, tsy te ho faty aho, marina e! Ndao Neny a! Loza inona re ity lazain'ity kalakely ity ry Lanto? Mitonia aloha ndry! Aza mifokofoko toy io! Tsisy hikasika an-dry io raha mbola velona koa Neny. Mitonia dia tantarao mazava tsara ny resaka henon'dry tao e. Eny ary ry Neny a! Ianao fa ho tantaraiko anao mihitsy e. Izay izay re ny resaka henoko tao ry Neny a! Ka inona no ataontsika e? Neny ô! Vao tafavoaka eo re izy roalahy dia andao re ry Neny handositra a! Tena matahotra anie za ry Neny e! Oadray ry Naivo! Dia sahanao ve ny hamono ny zanatsika? Tsy vanona raha ianao. Maninona raha ianareo no mifamono sy mifanao sorona any? Ny dia ny zanakao no tsy hahaiza-miaina? Dia ahoana Neny a? Ilaozanao miteny re ireo fotsiny ve? Tsy te ho faty anie ho aza ry Neny e! Ndao hiala dieny izao ry Neny a! Sady reny koa izy roalahy fa dify e! Sariaka a! Eny ry Neny! Hiala eto isika ary anio dia anio ihany ka zao. Miandry aloha ndry, aza mihetsiketsika teo mihitsy mandra-piveriko. Eny ry Neny a! Ho any an-trano vetivety aho handroaka izay azo entina. Hodiako adala tsy mahalala n'inon'inona akory aho. Zay, lasa a! Kitafio ny palitaoko, sao mangatsiaka eo ndry. Misaotra Neny a! Ary aza ela any ianao a! Tsy ela aho e! Ty, ary mbola tsy nampatorian'ny toakany sy ny rongony ihany ilay ray mahavanon-doza ity a! Ety izy mivindavinda mahatsiravina. Ary aleo resahana ihany fa sao manondrana io. Lanitra o! Zany fofona marina mampite andoha o! Naivo a! Ary inona ity olon-jery ity e? Mba efa nanokin-daoka ve e? Ah! Hay ve nareo e! Hay tonga a! A! Ary ary aiza moa ry zanako Rasoa? Ary aiza koa ary zany ahavitako an'izany manokin-doaka zany aho e! Sh! Sendra ry zalahy tany aho dia efa zao dôzidôzy kely azoazony zao. Sh! Ary aiza hoa ry zanako? Mbola mampiditra akoho kely ao izy e! Ary matoria fa mandreraka ty filezolezoinareo ka! Nareo azy mamo e! Aza sariaka ianao rehefa masaka ny vary. Ok Rafotsy! Tafandrimandry ihany ianao. Tafandrimandry e! Ary aleo amin'izay miala fa hariva ny andro. Any an-dakozia aloha. Entina ilay mangahazo saika atao sakafo maraina iny ho sakafonay mianaka any an-dalana dia izay. Vita aloha ny amin'iny. Ary aleo miverina any an'efitra fandriana maka izay akanjo azo raofina. Eh, ity fieriko ity sahady a! Raha izany hatezerako izany tsinjaiko amin'ny antsy lava lela ity ho faty dia milamina ny fingain'ny fiainanay mianaka. Saingy. Aleo aloha samy ho tsarain'ny asany. Ohatray, variana aho marina. Dia inona koa moa izany no mbola azo entina? Ah! Ny vola ry Soa a! Entiko daholo ireto vola saika hitsinjovana ny fahavaratra ireto. Ary rehefa samy ho ratsy ihany dia ho entiko koa ny taratasim-pananana rehetra. Angaina ianao Ranaivo fa sady efa namatam-bonona hatramin'izay no mbola manana teti-dratsy ihany. Miaria koa ralehilahy e! Iny ihany lasa. Ary omeo aty koa ity bodofotsy nialan'ny volako ity e! Mitafia gony rehefa tsy mahavidy. Ary rehefa tsy mahomby amin'ny merikira any koa dia ndeha mitsindroka fa tsy mahalafo na dia iray dia amin'ny fananako aza. Lasa izao. Misy azy sisa ry ika kely a! Mino aho fa tsy mifoha io raha tsy maraina ny andro, ka aleo mametraka hafatra hamoizana anay mianaka tanteraka. Dia efa ela ery ve ny inona? Za teto efa nitebiteby ery hoe sao dia manino maninona ao ary ianao. Dia manao ahoana izy ao ry Neny? Ary entana inona daholo ireto entin'i Neny ireto e? Ao, matory maty eo. Ary ireto indray, ny akanjo sy ny lamba. Nentiko tao koa ny sakafo tokony hohanina maraina io sy io tsakotsakony eny an-dalana. Dia inona izany no hohanin'i Dada rehefa mifoha ao izy ry Neny a? Aleo ho faty eo izy rehefa tsy hitady e! Nentiko daholo koa ny vola rehetra tao. Ary ndao handeha fa maizina eto ihany ny andro. Ndao ary e! Dia aiza no handositra? Sa ho eny amin-dry Dadatoa eny Ampasika? Tsia a! Tsy maintsy ho faty eny ihany isika fa aleo mianatsimo, mianatsimo lavitra any aloha. Azo antoka any. Any isika mitady hialofana. Eny ary ko, tariho ary ny lalana e! He, ity zanako dia voatery hitotototo amin'ny andro alina, dia ho any amin'izay tany mbola tsy nodiaviny akory. Avotra iny ity e! Ao Andriamanitra mitsinjo ny tiany mianaka. Maizina be sahady ny andro nefa vao tsy valo kilaometatra akory izay no afaka i mianaka. Ity anefa toa tsy misy tamingan-trano akory. Ala ankavanana, hatsana ankavia, dia lala-masaka kely ity fotsiny no mba arahana. Sariaka anefa ity toa tsy ahitan-teny intsony sady efa vizana angamba no te hatory. Ny tahony koa etsy andaniny. Hitan'i taiza moa izay mbola nandeha tamin'ny andro alina e? Andriamanitro ô, ampio izay. Sariaka a! Ahoana ry Neny a? Sa haka aina aloha isika? Sady za koa anie izany tena efa vizana e! Aleo mba hatory kely eto ry Neny a! Aa Sariaka a! Tsy azo antoka eto. Aleo mandeha any aloha any. Manàna finoana fa tsy maintsy mahita trano tsika any. Ary etsy aloha babeko dia mihinàna mangahazo ranono. Zay. Dray marina, tena reraka mafy aho zany a! Hita tsy afa-mamindra intsony ny tongotro. Aa! Aleo aloha fohazina i Sariaka. Andeha indray aloha tohizana ny dia dia. Sariaka! Sariaka! Aa! Ao indray aloha mandeha fa reraka i Neny. Zany a! Mandeha kely aloha. Neny a! Tena reraka be aho ka! Hijanona eto aho marina fa ndany Neny raha handeha e! Za koa izany tena mbola te hatory be mihitsy. Aleo ry Neny matory eto fa rehefa maraindray mandeha. Anaka. Nefa oay! Neny a! Faly be aho fa tonga isika. Jereo fa misy afo kely ry ambony atsimo ry e! Aiza izany? Dia misy trano maromaro koa ireo ry Neny a! Ndao indray handeha haingana ka! Oay! Eny tokoa marina! Misaotra anao Andriamanitra! Sambatra ihany izay manana anao. Hatory an-trano ihany marina a! Neny a! Neny! Henoy nge e! Inona no henoina ry Sariaka? Ndry ity tena mampitaintaina mihitsiny ka. Tsy ren'i Neny ve izany e? Izany fofony izany hoa! Izany indray ry Neny ilay fofon-tsigara maka an-doha be henoko tany an-trano a! Misy olona mifoka rongony ao aloha ao ry Neny a! Tena marina e! Eny tokoa. Izay fa reko ilay fofona. Tena fofon-drongony izany. Dia aiza anefa izany? Ary aza hitako marina. Neny a! Neny a! Jereo Neny anie ireo aloha ireo e! Aiza? Ireo misy olona roalahy. Eny marina. Reny e! Reny misy afon-tsigara anankiroa mivezivezy ry Neny a! Hitan'i Neny ve ireny? Ah, Andriamanitro o! Tena olon-dratsy ireo ry Sariaka a! Marina ve ry Neny? Matahotra indray aho ry Neny a! Andao hitsoaka hiverina! Ndao ry Neny a! Ndao! Tena aleo letsy mody matotra a! Izy tsony no mbola andeha amin'izao tsatsak'alina izao tsatsy hoe Neny tonga a! Ssss! Dia tsy nitoko tany letsy androany nefa ity tena ohatran'ny hafahafa ny nandre feon-olona ary ity teo a! Tena tsy mbola mamitaka ahy mihitsy ity hosofoko io e! Io koa fa nitranga ny volana. Jereo tsara fa eo avaratra eo, eo ny fa nahitako an'ilay olona teo, eo. Reo tokoa nelah, reo mihazohazo reo ambany avaratra reo, sady mirongo entana be mihitsy izy zany, aleo tonga de hidinana fa sao tena mibolila eo ndray e. Tena ndao hidinana eny lty e. Ndre teo fa tany ny an-dry Sariaka. Jereo fa mijaikojaiko ery. Azo antoka fa olon-dratsy tsotra izao. Ndao haingana hiditra ny andro. Ampio izahay Andriamanitra o. Tsy maintsy miaro ny ain-janako aho. Nankaiza teo le asa? Nefa toa teto mihitsy no nahitako azy teo. Aiza misy anjavony fotsiny izany e! Tsy maintsy niditra ny andro ireny. Andao azany! Mizatra roa tsika sela a! Dia izay mahita miantsa. Kay zatra e! Kay! Neny a! Matahotra aho ry Neny a! Miantsoa anay ry Neny vonjeo fa jereo Neny ange e! Iny manintsy mankaty amintsika iny ny anankiray. Neny hoa! Matahotra aho ary Neny! Aza miteniteny mafy eo ndry! Iza no hamonjy an-dry eo? Tsy maintsy miady isika. Aza miala eo ndry raha tsy izaho no miantso. Ary aza matahotra fa tsy resin'ireo isika e! Matokia an'Andriamanitra. Aza miala eo an! Eny ary ry Neny a! Ah! Mitandrema ihany nefo Neny a! Aleo hidinako avy ao aorianany io, avy eo dia velesiko, nefa velesina amin'inona moa? Shh! Aleo mandady aloha e! Sady mitsapatsapa izay hita na vato na hazo. Ah! Ity eto misy hazo lava, mety ity. Ary andraso, avy eo dia velesiko. Inona ity e? Fa ahoana kosa no mamely tampoka e? Io fa vanona. Iny io fanampiny raha mbola tsy ampy. Zahay. Ary aleo alaina amin'izay iny atsy iny an-tanana iny hiatrehana ny anankiray indray. Hadray marina. Vaky be ny lohany. Mivoaka koa ny voamasony. Tsy raharahako rangaha na za na izy. Olo ty le ty le ty e! Aiza ialahy ty ao? Ato velo ty le aza a! Olo ty e, inona le velo mikobay ohatran'ny reko teo iny a? Aza mbola vonoina aloha olo ty e! Aleo lalaovina. Aleo ny tany mba handray anjara fa aiza ny tetsy? Aiza ialahy e? Ty koa eo ny ray. Aleo dia ho tsindroniko amin'ity atsy ity ny lamosiny fa ela. Eo. Iny, iny, iny. Ohatray. Nitodihany aho marina. Voaray ny tanako. Tamiko zany Rafotsy a! Tena vehivaviko iny asehoko. Ay, toy ny kitay marina nanaovany ahy. Ty voaloza. Ay, ay, marary ny lamosiko. Nareo amidy indray anie maka vasy e. Tsy mahalala angaha. Azo miomana fa ho faty rehefa tsy nahavoa. Mitsangàna ralehilahy e! Eh, mifona re tompoko ô. Aza vonoina re e. Eto daholo izay entana tianao e. Fa aleo izay mianaka handeha e. Tena vehivavy marina ity fa tsy diso ny fieritreretako e. Haha, asa hafahafa, tena hafahafa ity marina. Mahafatifaty kely anie izany e. Ah, Ntsô, dia ahoana? Inona no ataoko? Ss, atao amin'ny fanaovana azy aloha dia avy eo ajetaka e! Ss, nareo koa anie. Tsy mba miteny hoe vehivavy e! Sao manjary maharary fotsiny ny lamosiny. Tss! Aza mba maneke moramora fa ataoko tsara hotra ny lamosina rehefa avy eo e! Tandremo nefa ny fihetsika fa sao dia hein! Vidiana lafo any e! Aleo tsy mihetsika aloha. Iza no hanaiky ho viraviran'ity eo e? Aiza moa ilay atsy teo? Ty eto. Avia manatona fa miandry ny antsy maranitra. Ntsoo, mampalahelo ahy ty ianao fa ho faty. Eo amin'izay. Ty ny an'ity mpanao ratsy ty! Dia izy ny mpanafy! Ahoana? Ahoana? Ahoana ny tsirony? Matsiro? Ary mahareta kely fotsiny an! Fa kely sisa dia ho faty. Tsy maintsy toy izao koa ny fiafaran'ny mpanao ratsy e! Ay! Marary aho! Maty aho! Maty aho! Ahoana ity e? Vonjeo aho letsy a! Esy! Efa nialoha lalana any amin'ny afobe hono izy fa any ianao andrasany. Nanafatra izy hoe mba mitondrà voan-dalana. Avotra ihany ny marina, sady tsara vintana tonga dia sendra olona tsara fanahy. Vao nitantarako ny nanjo anay hatrany an-tanàna sy ny fanjevoana tamin'ireo jiolahy izy dia nangoraka no sady faly fa tena tsy lany ankohizana ireo matiko ireo. Azo antoka ny toerana eto na mandrakizay aza. Sady mampalahelo koa ty Raneny manamy tena ty. Ary aleo amizay aloha hatory fa sasatra. Miandry ilay maraina vaovao. Sariaka aza ty efa any amin'ny lanitra fahafito. Torimaso izany a! Ary efa maraina ny andro. Sa mbola nasosan'ilay toaka sy ny rongony alina dia aa! Tena maraina ka! Zany koa ny feon'akoho efa maneno any ambadimbadika any zany. Tsy nofohazin'izy mianaka zany alina. Ss! Tsy raharahako e! Sy indray alina iny ve no tsy nikaly? Ss! Ho avy eo ihany rangahy ny kaly be amin'ny herinandro ah! Amin'izay mifidy an'izay tianao hanina. Aleo aloha hifoha teto dia amin'izay fa ss! Hum! Dry! Ary toa mangina be ny hatatra anaty izany. Fa lasa aiza sahady ary ry soa sy sariaka? Ary taratasy inona itsy? Tena misy taratasy io mitsindry vato ambonin'ny akalana io. Andraso hoe jerena. Dry, tena sora-tanan'i Soa ity marina. Aza hitako. Aleo aloha vakiana dia ho hita eo e. Naivo, antenaiko fa efa misava ny lohanao amin'izao fotoana amakianao ity taratasy ity izao. Mahalahelo anefa aho milaza aminao fa reny sariaka daholo ny teti-dratsy nataonareo ka amin'izao fotoana izao dia efa aty amin'ny tsy hita maso no misy anay. Ratsy saina loatra ianao ka nentiko nitsoaka ny zanako. Ianareo telolahy no mifamono misy maty any ambadidia tany fa raha izay mianaka indrindra fa i Sariaka tsy ho hitanao intsony. Veloma mandrakizay soa mianaka. Loza marina! Loza ray, loza roa, loza 1100 ty marina! Dia ahoana? Inona ny hevitra? Loza ty le aza! Dia iza indray no atao sorona e? A? Very aho volabeko! Dia ahoana koa ny fotoana nifanomezana tamin'ilay vazaha amin'ny latsinainy? Hamitaka azy ve? Tsy ho basy no hitsena? Ary tsy mitsitsy mihitsy anie ny fahafantarako an'iny vazaha iny e! Ssss! Tsy misy an'izany eo ry Naivo a! Tsy maintsy tafavoaka io. Tsy maintsy tonga any Ambatodidy amin'ny 11 sasany alina ihany aloha. Lazaina izy roalahy fa lasa nitsoaka soa sy sariaka. Atondro azy ny taratasy rehefa tsy hino izy e! Ss! Dia tsy maintsy ny rahanay telolahy izany no alaina hatao sorona. Tsy maintsy hoe hakana kely izany e! Ka raha tsy manaiky Ralosifera dia ahoana? Ss! Ho hita eo izay hevitra e! Aleo aloha hikarakara ny kaly maraina ho hita eo ihany. Sady efa refona koa izany. Ss! Mbola ho ela ny misasakalina. Etsy dia ahoana ity ry Doda a? Toa tsy misy sariaka akory ato. Toa manao fika motra ka. Inona ary ity nataon'i Naivo le aza? Sa tonga dia nety lery niaraka aminy amin'ny 11 sariaka? Asa lesy ze ataony any a. Aha, dia hanatrika ny famonoana an-janany ihany izany lery raha azoko tsara ako. Lera koa moa ity efa ho avy ka tsy ho hita eo ihany ve? Zay ngamba lery ka. Ie, tena izy mihitsy, fa ahoana ry Naivo a? Toa tsy tonga nareo tato akory nge le sorona e! Zay eto ro hum, mifanaka fotsiny ohatrin'ny ireny iny ireny. Moramora aloha litsany e, tena moramora aloha fa angaha ity tsy loza? Ny loza amin'inona e? Tena henon'ny sariaka daholo ne ity ny kaozintsika omaly iny e! Ny inona e? Tena marina e! Hay izy efa ela nino tao ambadika tao dia tena sady tena tsika ary moa le mamy be io sady mitabataba dia tsy nahafantatra n'inon'inona mihitsy e! Tena grave ne ry ty e! Ary ny tena loza koa dia tena lasa izy. Inona? Tena lasa omaly hariva ihany izy mianaka. Lety e! Za rery zao no nifoha tao tamin'ny maraina. Aza manao sangy ratsy eo io Rasefo a! Manao ze hahateraka ny ka. Ny hatsembohana eo marina aloha. Fa i lisany ve zazakely e! A! Tsy hisangy amin'i lisany izany anie aho e! Iny! Iny vakio! Vakio iny! Iny no navelany tao ambonin'ny akalana tao. Aleo e! Io letsy ny jiron'ny lahy ry Doda amakiana azy e! Tena grave marina izany. Ka ahoana, mino sa tsy mino lisany e? Tena marina moa io. Loza ity marina mafy. Dia ahoana? Hody maina amin'izao izany? Dia ahoana ny fotoana amin'ny lazainainy? Nefa efa lazain'i Deba fa ny valin'ny fitaka dia fahafatesana. Tena grave be ne letsy e! Tena grave e! Mitadiava hevitra Sefo Ranaivo a! Fa tsy misy izany mody maina izany. Eny e! Efa nahita hevitra ihany aho aloha. Nefa dia tsoriko fa dia tsika telo mitrano izany no tena tsy maintsy hanome an'i Ra a! Inona? Dia mety hety ve izany? Tena tsy maintsy izay e! Raha hasolo ny sariaka io. Ka ahoana, vonona? Mandeha ihany ny fotoana e! Akaiky ny amin'ny 12. Sss! Raikitra ary ingahy, aleo za no hanome voalohany. Zany ny antsy dia raiso. Tonga ry zandry dia tatazo a! Ao. Eo ry Naiva, tatao eo amin'ny sandriko eo fa tsy quoi io e! Zay! Inty. Ampy angamba ny ahy zay. Ary ny auto ka olo zany aloha fa tena tsy hosotroiko a! Anjaran'lah ndray zao. Kay! Ampy kosa angamba izay e! Efa ho iray litre anie ny fitambaran'ireo e! Tssy! Ary mba ampidino toaka kosa izay mitsam e! Haingana lahy e! Hum, ao e! Izay! Ary fafazo amin'izay ny ra e! Dia ataovy eo am-baravaran'ny lavaka ny tavoahangy hitatazana ny entana! Haingana ry ty e! Haingana ry Tota! Jereo lisy e! Io ly fa manomboka miteny e! Ah, tafavoaka ihany! Tafavoaka ihany! Mifaly lesy e! Feno tavoahangy androany vao mody! Ndry, aiza izany ity e? Toa nijanona sady nefa tsy ho voaray kaopy ve ianao raha hisy e? Hahahahahahahahaha! Zay ny voavidin'ny rano lisany, za razana azo anio, satria tsy nahefa voady ka zao, raha telo lisany feno ny tavangy, de tsy maintsy ataony lisany mihoson-dra ny lava-batoko, nefa de milaza fa na feno azy io tavangy io, de mbola ho ady mafy no azo an'ze hivoaka velona eto. Satria ràn'ankizy no ilaiko fa tsy ràn'olon-dehibe. Ka tapaho ny hevitra fa maika Hahahahaha Ilaiko ny ràn'ze anankiray amin'ny isany eo Hahahahaha. Miala tsiny amin'ny fihevanana letsy ry Doda. Elah no eto akaikiko eto ary ny mahafaty aloha ihany ny ity no mivoaka velona ka dia. Ah! Tsy valiny lisany! Ao ampio ary poraka! Haingana! Haingana! Ao atombovo any! Ah! Zay kosa misy eran'ny taovavy kosa indray. Mpanompo mahafatra-po, mora manatanteraka ny baiko ary ho ento ny asan-tsolisana fa efa feno, ho ento haingana fa maika, haingana fa ho totorako ny lalana miditra ato. Ary mahaiza mifanampy mitondra an'io fa mavesa be! Hahahahahahahahaha! Eo letsy ry boraka a! Eo ary e! Ao, ataovy ao anatin'ny sakaosy letsy a! Malaky e! Dia ndao alefa haingana fa efa misy mihotsaka sahady mihitsy izany e! Tena misy mihotsaka! Mbola aiza ry lalana? Ha! Haingana letsy e! Veloma lava rafahantrana. Ah iny hitako manangasanga iny ny fiadanana. Andao ry Naivo a! Haingana letsy a! Aty! Eo! Ao letsy mba ampio indray aloha! Ampio aloha fa tena mavesatra be ity entana ity! Hay! Tena tsy afa-mandeha anie letsy aho izany e! Tena marina e! Malaky letsy a! Fa jereo! Jereo fa tena mihotsaka indray! Mihotsaka io aloha io! Io ity e! Aza ilozana letsy ary Naivo a! Maty aho marina! Hay letsy e! Voatotan-tany nge letsy ny tongotro e! Hay! Tsy afaka intsony ary ity e! Hay! Vonjeo letsy ny Naivo a! Hay! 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 Potsika ary ity e! Hay! Eh eh! Vonjeo aho letsy e! Loza marina! Tena loza! Zay koa ny amin'ilay poraka! Humm! Kely sisa! Sady njay koa iny fa tsy Tena mitady hihotsaka koa io io ay! Ay! Tena tsy taty amiko iny. Avotra elah ry Raivo. Avotra. Any lah ny harem-be. Sady itsy efa tazako manangasanga itsy mivavalavaka. Aleo maka aina mihitsy aloha. Zay. Tena afa-doza. Afa-doza. Tsisy tany mihotsaka tsony. Zay. Ary aleo handeha amin'izay dia any an-trano maka aina fa tsara vitana. Hay, raha ny hafaliako marina ah! Tena harem-be, harem-be. Hay! Marina, nirodana koa ilay vava lavaka teo. Loza! Ah! Loza re ty, tena vato be no mitatao eo ambonin'ny lalana. Hay! Loha sy dia marina. Io eny mbola misy azo itsofohana ka. Io. Haingana elah ry Naivo! Haingana! Ny entana kosa indray aloha dia tsy hamelako ka. Tena marina e. Lanitra ô! Vato be! Tena vato be io! Ah! Tena tsentsina teo ny lalana. Zay vao tena vita ny amiko. Sariaka a! Soa! Sempotra! Vonjeo re! Sariaka a! Sempotra! Soa! Dia zao ve no tena mahasorona ny sorona e? Sempotra! Ah! Natolotry ny Club Rohy ho anareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Sorona, nosoratan'i Tianasoa Rado Michel. Ireo namelona ny tantara, Tiana, José, Nirina, miaraka amin'i Sty sy Adeline, nandray feo sy nanantontosa, Herman Raherinarivo.